Ny fotoka bebe izoroan'ny izahay izay solotena dia ny hametaka zavatra maharitra ho an'ny firenena. Zay tsy mety amin'ny hoe na iza na iza no hitondra fa ny fahasapahana fa ny lafolotra vaovao ny firenentsika. Raha andefa olona hiasa anareo ka tambanivohitra ka angady mondro romenao anazy tanindiaza tsy misy zezika, tanindiazana tsy misy rano, de mazava ho azy fa tsisy vokatra. Misarony zavatra misy amin'ny firenentsika salasala amin'izay. Miasa amin'ny angady mondro atsika, miasa amina tanindiazana atsika, miasa amina tany tsisy rano atsika, miasa amin'ny tany tsisy zezika atsika. Ka ny vokatry ny fiaonam-bem-pirenena zay soana teneto, io ny angady lavalela, io ny zezika, io ny rano havokaratsika, io ny fototra hialan'ny firenena malagasy tao anatin'ny fahatrana zao. Ka hamafisina amin'ny fomba fiteny tsotra de hoe atsika kristiana, io ny lalana sy fahamarinana. Filan'ny firenena io tsy misy fomba n'iza n'iza fa zao filan'ny firenena io. Everinay fa passage obligé tsy maintsy anaovana an'io hahasoa ny firenena. Izay nozoanay eto ka tsy tokony misy angatahinano fa tatairahana satria zay ihany lalagna everinay fa hahasoa ny firenena.